mandravady koditra niaraka tamintsika tsirairay avy ny fahotany dadabe atsika Damasevy. Dia tsy maintsy nidiny Jesosy namonjy atsika tsirairay avy. Tsy ny fiarahamonina ny nanimba ny olona fa ny olona mihitsy ny ratsy de nature. Hitanao io zazakely trotrono amin'ny tomany io misy fahony ao anatiny io miandry anazy ho lehibe fotsiny haneho an'le toetra ratsy ao anatiny mandram-piaonany amin'ny Jesosy. Ary mahatonga an'Andriamanitra nanao an'iny kely be za sura fa rangezabe ny vonoana iny ianao. Alléluia. Efa ao anatin'ny olona tsirairay avy vitany miattirer ny intention anao rehetrarehetra rehefa mitomasy mitsitsitsy izy satria ao anatin'ny ego sy ny ota sy ny zavatra rehetra. Zay mahatonga antsika tsy maintsy ny filazantsara ny Jesosy, tsy maintsy miaona amin'ny Jesosy tsika tsirairay avy. Dia ny zavatra nataon'i Jesosy aloha nanova ny fomba fijerintsika izy tamin'ny alalan'ny fahateraham-baovao. Hozy izy ny teny Jesosy hoe tsy afaka miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra nareo raha tsy ateraka indray hozy izy. Halleluja. Rehefa ndresaka tamin'ny Nikodemos izy ao amin'ny filazantsara ny Jaona toko 7:7 izay raha tsy diso. Minova tsy diso. Zany lazany Jesosy hoe Jaona toko 7:7 hoe raha tsy ateraka indray nareo izy dia tsy mahazo miditra ny fanjakana n'Andriamanitra. Mila ateraka indray tsika tsirairay avy. Hitanareo ny problème eto ambony tany, tsy politika ny problème eto ambony tany. Tsy ny changement climatique ny problème eto ambony tany. Fa ny ota ao anatin'ny olona ny problème eto ambony tany. Raha fiara ny problème man'olona eto ambony tany dia namen'Andriamanitra fiara daholo tsika tsirairay avy. Raha vola ny problème tsika dia nomen'Andriamanitra vola daholo tsika tsirairay avy. Fa ny zavatra tsy vita atsika, ny zavatra tsy ho vita atsika mihitsy, ny hanafaka atsika ao anatin'ny antsana lavaka lalan'ny fahotana. Halleluja. Dia tsy maintsy Jesosy no nidina tany amin'ny farany ambany indrindra nanafaka atsika tao anatin'izany, nanome atsika ny fiainany. Halleluja. Zay no antsoina hoe nateraka indray tsika tsirairay avy. Rehefa nateraka indray amin'izay anao dia miova ny affection anao. Zay mahatonga atsika rehefa miditra andry varavarandry tsy hoe lenao taloha no tonga dia ho retapeny eto, fa teny mitondra fiainana nomeny Jesosy no mitsofoka ao anatinao, manovanao, manova ny natioranao, manova ny zavatra tianao dia lasa olom-baovao ianao. Amen. Lazain'olona fa mitapy amin'izay ianao avy eo satria hafa mihitsy ny fiovanao. Amen. Rehefa nanovantsika Andriamanitra dia novainy hatramin'ny position atsika tsirairay avy. Nafindra n'Andriamanitra toerantsika ho ao amin'ny fanjakantsika zany. Tsy hoe olona eto ambony tany miezaky no any an-danitra, fa efa nafindra n'Andriamanitra ao amin'ny fanjakany ny zana malalantsika, manana ny fiainana mandrakizay ao anatsika, miantso atsika fotsiny izy iombina aminy, miantso atsika izy aneho ny toetrany, miantso atsika izy mba ho hita mariny ao amin'ny fiainantsika zany fanjakany efa noraisitsika tamin'izany. Halleluja. Ditanareo lasa tsy mitady tambiny ianao rehefa maneho ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Satria fantatrao fa natiranao vaovao le izy. Tsy hoe miezaky ny tsara toetra be mba azo an'ity. Fa fantatrao hoe mampahazo aina na mihitsy raha ngale malemy fanahy, mampahazo aina na mihitsy raha ngale mandefitra, mampahazo aina na mihitsy le mamela heloko, mampahazo aina na mihitsy le mandefitra satria za mihitsy natiorako vaovao. Fa ny devolony mametraka ao an-tsainao hoe ezaka nefa zavatra efa ao anatinao le izy. Zavatra tsy tediavinao iny velana izy efa nataon'Andriamanitra ao anatinao, fa afaka misitraka an'le izy ianao rehefa miverina miombona sy miray tanteraka amin'ny Jesosy ianao. Dao tsika hiverinao an-tongotry Jesosy. Tenenao akaikinao mitombo amin'izay ianao hoe ary ohatra ianao ateraka indray. Amen. Halleluja. Be dia be ny olona miditra ny varavaram-piangonana io. Eny tsy hoe varavaram-piangonana moa zany. Halleluja. Varavaran'ny Choprette Super U. Fa tsy nateraka indray. Be dia be ny olona manana andraikitra fa tsy nateraka indray. Be dia be ny olona mitondra tenin'Andriamanitra fa tsy nateraka indray. Ny fahaterahambaovao tena changement de paradigme, niova tanteraka ny ao anatinao sy ny fomba fisainanao sy ny fomba fijerinao, tena asan'Andriamanitra nanovanao. Niova hatramin'ny zavatra tianao, niova hatramin'ny zavatra tiany jeren'ny masonao, niova hatramin'ny zavatra tianao ho saintsainina na ianao aza ve tsy gaga. Fa maninona ary zany ohatra ny hiro ohatr'izany foana ny tiako. Fa maninona ary zany lasa tsy tia ohatr'izao tsony. Fa maninona ary any lasa tsy tiako tsony ny toerana falehako taloha. Fa maninona ary any lasa miova hatramin'ny fomba fiteniko satria nanovanao Andriamanitra. Tsy hoe torana dia ny fietapetana dia ny foazana, fa tena tany amin'ny fahafatesany tsika no natsanga n'Andriamanitra.
Ary tenin'Andriamanitra no niantsony atsika ozy izy tamin'ny Ezekely. Maminanio ozy izy amin'ireo tôlamain'ireo. Tsy maintsy mandeha aloha ny tenin'Andriamanitra vao afaka miprendre vie le tôlamaina be dia be. Dia miprendre vie le tôlamaina rehefa mandeha ny tenin'Andriamanitra izy. Tahaka izany koa tsika tsirairay avy. Zay mahatonga anao tia tem-pantsiana be. Atria fantarao hoe tsy mety afa-po mihitsy ianao. Tellement ngeza be loatra le Jesosy eo alohanao. Wow! Ngeza be ny toetra, ny fahalemem-panahy, ny natiorany, ny fahamasinany momba azy iray manontolo. Dia hoy zany non za Jesosy tena mbola ohatr'izao foana ve za. Dia manatona foana ianao isan'andro san'andro. Fa ny zaza tsy ny tombotsony mieritreritra hoe efa mety izy. Tsy ny tombotsony ianao zay fa nijanona teo amin'iny. Alléluia. Misy olona zany kely hafahafa be ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Satria tsy ny tombotsony izy fa ianao mitombo ianao. Amen. Alléluia. Miombona amin'ny Jesosy tsika. Rehefa miombona aminy tsika dia vokatry ny fiombona tsika aminy. Rehefa midéborde ny fiombona tsika aminy dia lasa miadore azy ho azy tsika. Ny adoration tsy zavatra provoquena. Fa ny adoration rehefa en communion aminy ianao, miray aminy ianao, dia midéborde amin'izay le izy. Dia iny débordement iny no miteraka service. Iny débordement iny no miteraka asa tsara izay efa nomanin'Andriamanitra ho antsika talohan'ny fanorenana an'izao tontolo izao. Iny débordement iny mahatonga anao hira. Iny débordement iny mahatonga anao hanambarany fahatsaran'Andriamanitra. Ozy izy ny Efesianina toko 2:10 zay hoe fa asany isika hozy izy voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara. Halleluja. Mila mitombo isika. Na Jesosy izy za, na Jesosy azy 30 taona vao nanomboka nanao ministerany. Amen. Mila mitombo isika tsirairay avy ao anatin'ny fitomboantsika. Nampiarahan'Andriamanitra ao anatin'izay ny zavatra be dia be. Misy zavatra, ny zavatra rehetra efa vitan'Andriamanitra ho antsika. Efa vitan'Andriamanitra ho aho, efa vitan'Andriamanitra ho anao. Tenenino akaikinao. Ny zavatra rehetra hoe efa vitan'Andriamanitra ho anao. Fa mila manaiky mitombo fotsiny ianao. Le izy le fitombona tsy hoe ny taona nanomponao an'Andriamanitra. Za efa 50 taona zany nanompo an'Andriamanitra e. Efa zao taona no sampana zao. Efa ho atao jobily ianao dia asiana anaovana tsangam-bato ho anao manokana. Tsy ny fitombon'ny taonanao le izy. Amen. Fa ny fitombonao amin'ny communion anao amin'ny Jesosy. Ny fitombonao amin'ny fanahafanao an' Jesosy isan'andro san'andro. Ary zay mahafinaritra verina kely amin'ny zavatra nyteneniko teo aloha foatra ny titsekely an'ala izy hoe rehefa nateraky indray tsika dia miovatra amin'ny zavatra mampangetaheta-tsika tsirairay avy. Lasa tsy ny zavatra matery ny olona no matery anao. Misy zavatra mety matery amin'izao tontolo izao fa tsy matery anao tsony. Misy zavatra mety vital amin'izao tontolo izao fa tsy vital aminao tsony. Satria lasa Kristy no moteur, Kristy no tanjonao, Kristy no ivon'ny fiainanao. Te hitovy amin'ny Jesosy ianao isan'andro san'andro. Tsy mitomany ianao tsy hoe satria manam-bolona hoe mbola tsy tonga le zavatra nandrasanao. Fa renao mihitsy hoe non Jesosy, za te ho tahaka anao, za te hitovy aminao, za te haneho anao isan'andro san'andro. Fa maninona Jesosy manodidina anany tsy miova nefa za rery ny zanak'Andriamanitra eto. Satria zany za tsy maneho anao, satria zany tsy azon'olona vakiny eo amin'ny fiainako ny fisianao. Rehefa tena miombona amin'ny Jesosy tsika dia izy no manetsika atsika. Izy no mijery ny hafa à travers atsika. Izy no miteny. Alléluia. Izy koa misy fotoana mampandina atsika. Amen. Ary zay le afatry pasteur Franck teo. Misy fotoana tsika mila mandina. Tanareo misy karazana problème tsy tonga teo amin'ny fiainanao raha tsy mipetsopetsona amin'ny vavanao. Dia enao hoe raha nandina zany ianao dia tsy lamina tsara tsy nisy ninona. Tsy haiko partage izy atao Facebook ngamba nisy an'izay hoe ny rumeur ozy izy na ny teniteny foana be dia be na ny zavatra be dia be ren'olona dia mitsahatra rehefa tonga eo atsofin'ny olona endry. Amen. Tenenao kako hoe manana fahendrena hoe. Alléluia. Mila mitombotsika. Zay mahatonga an'Andriamanitra manome sakafo mifanaraka amin'ny fitombontsika tsirairay avy. Rehefa mandroso ianao
dia tsy faharilaka foana no hoaninao. Eny misy aminareo reo zao hitako hoe ngeza efa olon-dehibe mihinana faharilaka, amen. Fa tsy hoe lasa faharilaka amin'ny foto-sakafonao isan'andro. Satria ny tombo ianao, amen. Fa misy fotoana ianao mila mihinana legioma, mihinana voamaina, mihinana miovaova ny zavatra hoaninao zany. Mba hahatonga anao hatanjaka. Izay mahatonga antsika mila sarotiny ny amin'ny teny ampidirintsika eo amin'ny sofintsika tsirairay avy. Mila sarotiny ny amin'ny tenin'Andriamanitra harenesitsika. Satria ny teny no mitondra finoana ao anatintsika tsirairay avy. Ary ny finoana dia mitondra vokatra eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy, manova ny fomba fisainantsika, manamboatra antsika. Mila mitandrina antsika ny amin'ny zavatra harenesitsika satria ny zavatra manodidina antsika dia mifasaona, misintona antsika hidina hijeryn'ny tany avokoa. Izay mahatonga an'Andriamanitra manome sakafo mifanaraka amin'izay mety amintsika tsirairay avy. Alleloia. Ny zazakely no mitady bonbon foana. Raha ohatra ianao zao mihaino anaty izy aiza le faminana iny, aiza le hoe hotahina iny amin'izay ianao, aiza le hoe hoazonao amin'izay ny anjaranao amin'ity taona ity, aiza zany teny zany. Ny zazakely no mila bonbon foana. Rehefa mitomany dia amena bonbon, rehefa mbola zazakely ianao dia zany mihitsy. Hitanareo misy fotoana ianao manontany teny, misy olona vao omaly izy nanolo tena ho an'i Jesosy dia mivavatra izy androany dia azony le nangatany. Ianao nefa efa raha jerenao amin'ny tontolon'ny tompo zany ianao efa tena vieux sy vieille. Mivavatra ianao tsy mbola azonao foana le zavatra niandrasanao satria efa nitombo ianao. Ny fiarahanao amin'i Jesosy tsy nankinoninao tsony tamin'ny valim-bavaka mety ho azonao na tsy azonao. Fa ianao mahalala hoe Jesosy ningeza indrindra eo amin'ny fiainako. Manana an' Jesosy miaraka amiko Jesosy eo amin'ny fiainako Jesosy. Hitanareo ny zavatra rehetra afa tsy soriny eo amin'ny olona tsirairay avy. Fa raha in'olona iny no miombona sy miray amin'ny Jesosy, manana an' Jesosy, Jesosy tsy azony izaniza esoriny eo amin'ny fiainanao zany. Jiro tsara miaraka amin'ny Jesosy dia miaraha amin'ny Jesosy foana. Fa tsara loatra io Andriamanitra io. Jesosy zao nanomana teny ho antsika tsirairay avy androany. Dia zaho zany ohatrany hoe serveur amin'izany an'ilay izy. Alléluia. Dia misy fotoana miovaova ny serveur eto, amen. Misy fotoana olona ngezangeza, misy fotoana kelikely, misy fotoana be volombava, misy fotoana tsy misy volombava, misy fotoana misy volo, misy fotoana tsisy volo. Alléluia. Fa tsy ny paozin'ilay serveur ny jerenao, amen, fa ny paozin'ilay Andriamanitra nanomana an'ilay sakafo anao. Alléluia. Dia tianao le sakafo, le serveur mitondra fotsiny fa tianao le sakafo satria nahay nanomana le Andriamanitra nanomana an'le sakafo anao. Dia Andriamanitra mahafantana an'le sakafo mety aminao, amen. Mety ohatrany somary mararirary kely le izy, mety misy fotoana izy somary mamelaka ny takolaka ao avy dia mamelaka ny takolaka ao avanana dia mieritreritra ianao hoe tsodrany ilaiko tonga avany ianao mbola miovay ianao. Fa Andriamanitra mahalala mety aminao, amen. Satria fantany fa iny mampitombo anao, iny ny ilainao amin'izao situation lalovanao zao. Anotrona antsika tsirairay avy anie Jesosy. Halleluja. Proof fa nitombo ny olona anankiray rehefa melehibe ny olona anankiray dia mahavita manapa-kevitra, amen. Tenenina akaikiny hoe mahavita manapa-kevitra ny olon-dehibe hoe kakabe le zazakely hoe olon-dehibe ahoana moa zany. Alléluia. Hébreu 1:20 ny andininy fa 4:20. Hébreu 11:24 vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Finoana nandava Mosesy tsy natao hoe zanaky ny zanaka, tsy natao hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao rehefa lehibe izy. Amen. Rehefa lehibe izy dia vita nanda, tsy atao hoe zanaka vavin'ny Farao izy. Rehefa lehibe zany ianao dia misy zavatra lavinao, misy zavatra tsy maintsy tapahanao, misy zavatra tsy maintsy atsahatrao amin'izay, amen. Misy karazana toerana tsy azonao andehanana tsony aloha, misy karazan'olona koa tsy azonao fréquentena aloha. Eny, ny olona rehetra natao hitiavana fa tsy ny olona rehetra natao hiara-dalana aminao. Satria misy karazana fréquentation tsy mety aminao aloha miankina amin'ny fitombonao sy izay fitaritan'Andriamanitra anao.
fa rehefa lehibe kosa izy ny tenin'Andriamanitra Mosesy dia vita ny nanda tsy antsoina hoe zanakavavin'ny Farao izy. Nefa imagine hoe zanakavavin'ny Farao zany ianao a, wow, manana ny zavatra rehetra ianao, prince ianao, omenanao zay rehetra ilainao. Rehefa manao ohatra zao fotsiny ianao tsy mila miteny dia tonga avany ny mpandihy, tonga avany ny mpampandroso sakafo, kopahany ianao a, dia asorina ny volo fotsinao a, tena hoe prince zany e. Fa izy nanaiky, prince sy princesse alléluia. Fa izy nanaiky a, tsy antsoina hoe zanakavavin'ny Farao satria nelehibe izy. Hainao no manavaka ny zavatsoa amin'ny zavapoana rehefa melehibe ianao. Fantatrao hoe tsy mila 1 milliard androany ka ianao. Fa mety aminao io situation anao zao io. Tena miteny aminareo a, mety aminao io situation anao zao io. Mety aminao io zavatra lalovanao zao io. Fa raha ohatra ka raha tsy olona lalovanao a, mety efa sahirana zay géré anao teto androany. Mety efa mifampitadiavana ianao androany. Mety efa nanaovana annonce ho mba mitady ianao androany hoe tsy hitantsony ranony. Fa tsy misy zavatra midepasa ny agendàn'Andriamanitra zany. Ny zavatra ataontsika tsirairay avy fotsiny dia mijoro miaraka amin'ny Jesosy, mandeha miaraka amin'ny Jesosy, miombona amin'ny Jesosy, izay fotsiny no ataontsika. Tsy mieritreritra koa izy ilay mpamosavy ao ambadiky ny tranonay ao, ohatry ny ahoana ny ranona, tsy mieritreritra koa ohatry ny ahoana ny fiainany ihany. Fa za Jesosy amarsako ny fandehanako miaraka aminao, zay no saintsaiko, zay no hijoroako, zay no andehanako isan'andro isan'andro. Za misaintsaina ny teninao, za mankatoy izay rehetra lazainao, halleluia. Fa tena raha zay ny ataonao fahavalo any ambadika any, dia voly hanafoka anao, izy indray no mifamelaka sy mifamono any, fa ianao miaraka amin'ny Jesosy tsara fotsiny. Hitanareo tsika tsy natao isaintsaina fahavalo hoe izy indray zao manafika an'andro any, izy indray zao manozona an'andro any, izy indray nanao tsy mety tampoka androany, rianina kosa angamba mety nanao zao, rianina koa angamba mety nanao zao, reo ohatr'izao mihitsy nahatonga an'izao. Tsy manam-potoana isaintsaina an'izany ianao. Fa tsapanao hoe wow, za Jesosy mila mandroso miaraka aminao. Eo amin'ny 5:20 amin'ilay tenin'Andriamanitra Hébreux 11:24 teo a, hoy izy hoe ny fidy mantso izy a, hiara mitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra, toy izay hanana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Tandremo fa misy fifaliana vetivety ao ambadiky ny fahotana. Tandremo fa misy fifaliana vetivety ao ambadiky ny fahotana. Ary ny fahotana tsy vonoinao androany no hamonanao rapitso. Mety kely izy androany negligenao, fa io no andavanao rapitso. Ary rapitso ianao rena ny lavon'ilay izy, fa ny olona rehetra manodidina anao mahita ny fienjeranao a, dia tsivy daholo dia ametsiny hoe zany ve le Andriamanitra ivavahanareo. Ny zavatra negligenao tsaroa, fa ny sabatra tsy namonoany saoly anagaga ihany no namonoany tena rehefa niady izy. Iny ihany ny enjerany dia namono tena izy satria tsy nanao izay nasain'Andriamanitra nataony izy. Fahotana kely, zavatra kely. Hitanareo zay no navoan'i Davidy. Tamin'ny fotoana fandehana amin'ny mpanjaka miady ozy izy ny tenin'Andriamanitra, dia tsy niady Davida fa inona no nataony? Lasa izy nitsangatsangana tery amin'ny toron'ny fanjakany. Lasa izy nitsangatsangana dia rehefa nitsangatsangana izy dia ndraisy ny commande na télé, halleluia. Dia Jérusalem TV, nouvelle le télé totona teo amin'ny vadin'Oria teo amin'ny Batseba nanao dosy. Tsy nieviteny le izy, fa mbola niconsommeny ihany. Dia nikomanteny, dia mipartageny, dia niaplikeny teo amin'ny fiainany. Zay mahatonga antsika mila mitandrina ny amin'ny zavatra kely ampidiritsika. Raha ohatra ka teo am-pijerena izy no nanapa-kevitra hoe non, tsy amin'izany a, dia afaka atao anatin'ilay fakapanahy izy. Fa ny fantohany tao le izy a, ny enjera atao amin'izay, arainy a zavatra nataony amin'izay, lasa nalainy le olona hitany nanao dosy a, dia nirahany a, dia niterahany a, dia vonono ny vadiny iny. Hitanareo ny fahotana tsy fantatra hoe hatraiza ny farany rehefa etsenao ny ampiditra azy eo amin'ny fiainanao. Zay mahatonga antsika tsy mahazo milalao fahotana mihitsy. Ohatra mody zavatra mahafinaritra io fa biby lavangoza be anaikitra anao rapitso ny ao ambadika io. Tsy maintsy mijoro tsika, halleluia. Tsy maintsy mijoro tsika, saro-piaro tsika ny amin'ny fiainam-panahintsika. Mila vigilant tsara ianao ny amin'ny fiainam-panahinao, ny amin'ny zavatra jeren'ny masonao, ny amin'ny zavatra saintsainao, ary io rehefa tafidy tao tsy voafehanao tsony. Fa tonga dia amodika ny fiainanao ray manontolo mihitsy. Tandremo, fa misy fifaliana vetivety ao ambadiky ny fahotana.
fahalebiazana amin'Andriamanitra dia anao mahavita mandaza toe-panahy araka an'Andriamanitra. Amen. Zany ny fahalebiazana amin'Andriamanitra. Anao zany tsy hoe mpanompon'Andriamanitra lehibe. Ry any reny tena lehibe fa ianao ve mahavita mandaza toe-panahy araka an'Andriamanitra rehetra. Resaka tany voalohany tsy teo fahateraham-baovao. Fa ny tena marina ny affection atsika mihitsy no miova rehefa ao anatsika Jesosy. Andriamanitra tsy manova ny action anao fotsiny fa manova ny any anatinao lalina mihitsy izy. Atonga anao tsy ho tia an'ilay zavatra izay mety nandehananao teo aloha tsony. Misy toerana vitanao ny mandatsy ho any. Mahavita manapa-kevitra ianao. Mahavita manapa-kevitra ianao ny amin'ny fotoananao. Halleluja. Tsy hoe eo amin'ny Facebook foana ianao. Halleluja. Misaotra ny tompo niakatra koa meka. Amen. Tonga dia hitanao eny hoe amen, tsy connecté tsony ranona talova ranona. Halleluja. Tsy natao hijery fiainan'ny ranona ianao fa natao hiaraka amin'Andriamanitra. Amen. Fa ny fotoananao vitanao manapa-kevitra ny amin'ny fotoananao. Sarobito ny fotoana omen'Andriamanitra tsika tsirairay avy manko. Ary isan'andro dia misy foana ny test hoe efa nitombo ianao sa tsy. Misy foana isan'andro ny test hoe tonga calcium sy vitamine atao amin'ny vatanao ve ny teny norenesinao dia tonga nampatanjaka anao ve. Satria Andriamanitra manko ny tena marina tsy te ho diso fanantenana tsony izy. Be loatra izay olona efa nampanantenan'Andriamanitra zavatra be dia be izay fa le gravy amin'ilay izy le zavatra amen'Andriamanitra azy mihitsy avy eo no izy ihany no entiny hanoherana an'Andriamanitra. Mba tsy harao manokana ny tantaran'ny zanak'Israely. Nomen'Andriamanitra volamena ry zareo. Nomen'Andriamanitra tena hoe nahita fitita amin'ny Egyptianina zareo rehefa nivoaka ny Egypta. Iny zavatra nomen'Andriamanitra izy nampitondrain'Andriamanitra anazy iny ihany no navadiny omby lahy volamena avy eo. Hitanareo misy zavatra men'Andriamanitra antsika dia lasa idôla ilay izy indraindray. Misy tantarana tovovavy anankiray zay dia hozy ilay tovovavy hoe zaho izy taloha mivavaka be. Tena miasa ao an'Andriamanitra, miankohaka, mira fiderana foana. Miresaka asa tsara be dia be izy tao anatin'ny zavatra niresahany. Fa nisy fotoana amin'izay hozy izy nisy olona niaraka tamiko tsy pino ilay olona hozy izy. Dia hozy izy lehilahy hoe anao makaleo be amin'ilay fivavahana fa mba somary hainao le rythme-anao zany. Dia noekeky ilay izy hozy izy. Dia izao hozy izy lasa mangatsiaka. Matahotra mieritreritra hoe mbola tia anahy ve Andriamanitra, mbola misy fanantenana ve ny amiko satria tsapako fanana lavitra an'Andriamanitra. Izao ny valiteny hoe izao ny valiteny azy hoe mety tsy mbola niaraka tamin'Andriamanitra mihitsy ianao. Tsy hoe miverena amin'ny fitiavanao voalohany fa raha iny niverenanao dia hiverina foana ny tantaranao. Fa mety mbola tsy tena niona tamin'ilay Jesosy marina izy. Mety matoa mahavita azy manakalo an Jesosy amina conseil bidon, conseil tsy misy dikany. Mila renversenao mihitsy le fondement izay nitsoronao dia mila miona amin'ny Jesosy marina ianao. Fa raha tena Jesosy marina niona taminao tsy zavatra ohatr'izany dia mampienjera anao. Misy fotoantsika mila mandy ny tena hoe nanorina ny tranontsika teo ambony vatolampy sa teo ambony fasika. Fa rehefa tsy eo amin'i Jesosy no anorenanao ny fijoroanao dia ho rava vetivety foana izany. Ary ny asa no hitesta an'izany dia hita hoe maharitra ny asanao sa tsy maharitra. Fa isan'andro isan'andro Andriamanitra dia misy testa foana tonga eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Maneho hoe efa nitombo sika sa tsy mbola nitombo. Satria Andriamanitra tsy te ho diso fanantenana. Andriamanitra nge te hanankina zavatra ngeza be aminao Andriamanitra te hitondra anao alavitra fa tsy te ho diso fanantenana Andriamanitra dia alolo manome izay zavatra mampitombo anao. Rehefa conscient an'izany ianao dia hozy izy ianao hoe wow, Jesosy ty zavatra lalovako ty zany. Ty zavatra lalovako ty zany ho anaty mahasoa anaty zavatra lalovako androany ty. Ty atento ohatran'ny lava be ty zany Jesosy mahasoa anaty ohatran'ny fiandrasana lava be ty. Dia tsy momonina mihitsy ianao. Izay ny tanjon'Andriamanitra rehefa namoaka ny zanak'Israely tany Egypta izy. Satria any Egypta misy tongolo, satria any Egypta misy palais, satria any Egypta misy vary, satria any Egypta misy rano. Fa non, hoentiko any amin'ny désert nareo mba tsy hahita afa-tsy zarery hozy izy Andriamanitra.
Ary zay ny tanjon'ny fiainana kristianina. Ahatonga anao tsy ahita afa-tsy Jesosy. Jesosy ilay sarobidy indrindra. Halleluja. Misy zavatra lalovantsika indraindray. Ny tanjon'ireny zavatra ireny ahatonga anao tsy ahita afa-tsy Jesosy. Ahatonga anao afaka ny adoré sy ankohaka amin'Andriamanitra. Tena miteny aminareo mora miteny hoe tsara Andriamanitra rehefa mety ny fiainanao. Mora miteny hoe tsara Andriamanitra rehefa milamina ny fiainam-piankonanao. Mora miteny hoe tsara Andriamanitra rehefa ohatran'ny tonga daholo izay zavatra rehetra andrasanao. Fa rehefa le ao anatin'ny désert iny, rehefa ao anatin'ny ohatran'ny famainana iny, ao anatin'iny ianao mbola mahavita misaotra an'Andriamanitra. Ao anatin'iny ianao mbola mahavita miankohaka amin'Andriamanitra. Rehefa tena fantatrao Andriamanitra dia vitanao zany. Satria fantatrao hoe Andriamanitra tsy manary ny akamany zany. Andriamanitra tsy manary ny akamany ao anaty lavaky ny liona farany zany. Andriamanitra tsy mamela anao ao anaty afo fotsiny zany. Fa Andriamanitra izy mitsofoka ao anaty afo miaraka aminao dia mamoaka anao ao anatin'izany izy fa azoko an-tsaina be ny fitaintaina ny zanak'Israely. Azafady tsy ny zanak'Israely fa Sadraka sy Mesaka sy Abednego. Rehefa hoe ho atsipy ao anaty afo izy eritreretra hoe ho atsipy ao anaty afo ianao rapitso. Ho atsipy ao anaty afo nareo, wow! Ho atsipy ao anaty afo zany. Nisy fitaintainana, nisy tahotra tao. Sa mbola hitoky amin'ny Andriamanitra ihany. Mila radikaly tsika miaraka amin'Andriamanitra. Tsy hoe mba ny fahasoavantsika dia anao adaladala ny fiainam-panahintsika. Ary rehefa tena fantatrao ny fahasoavana dia vao mainka ianao hitandrina. Ao ambany lalàna ianao rehefa manao action rehefa mijangajanga ianao rehefa miaraka amin'ny tsy vadinao ianao ohatra zay ianao vao antsoina hoe mijangajanga. Fa ambany fahasoavana ianao rehefa mijery vehivavy ilazo fotsiny dia efa mijangajanga. Tao ambany fahasoavana no maty anany asa safira rehefa nanao adaladala miaraka tamin'Andriamanitra. Zay mahatonga antsika tsy maintsy mitandrina isan'andro isan'andro. Satria tellement rehefa miabonde ny fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, vao maika izany tokony hiteraka tahotra ao anatintsika hanao adaladala sy hanota sy handeha amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Zay ny lazain'i Paoly tsy hoe rehefa mitombo ny fahasoavana dia tombo hanota koa izay. Fa rehefa mitombo ny fahasoavana io vao maika izay mahatahotra ny hanota. Satria tellement tsapana hoe cadeau sy fanomezan'Andriamanitra sarobidy le izy. Ary le fahasoavana resahako Jesosy ao anatinao. Halleluja. Zay no mahatonga ny fanandratan'Andriamanitra antsika tsy maintsy nampiarahany amin'ny fiovanao. Amen. Satria hozy izy teo hoe atsiravina amin'ny fianjeranao raha efa eny amin'ny toerana avy ianao nefa tsy voaova ny toetranao tsy voaova ny mombanao. Imagine. Eny aloha tsy imagine. Toizana toriteny. Halleluja. Lasa mahita tsiro ntsika ao anaty fitsapana. Amen. Lasa mahita fifaliana ianao. Tsapanao hoe miaraka aminao Andriamanitra. Tsapanao hoe misy fanamboaran'Andriamanitra zany ato aminy. Ary Jesosy atiako tratranao ny tanjonao anatin'izao zavatra lalovako izao. Mba tsy se passé à côté fotsiny fa tena tratranao ny tanjonao. Tanjonao dia tsy inona fa ny fiovako. Alléluia. Anova amin'ny fomba fijery, anova amin'ny fomba fisainako. Tena Jesosy reto ny ilayntsika tsirairay avy. Fa manana an Jesosy tsika dia tsy olana ny zavatra misy rehetra, tsy olana ny ady lalovantsika, tsy olana ny zavatra trehantsika, fa matsiaro tsika hoe milamina ny zavatra rehetra. Fa lehibiazana dia mitarika antsika avita anapa-kevitra. Amen. Fanapa-kevitra resahako mialohan'ny mandeha dia mandeha ny fotoana. Mora ny mandany hafa. Alléluia. Mora koa mandany devoly. Amen. Fa tia anankiray tia tena mila ny coopération amintsika tsirairay avy ny tompo Jesosy sy ny fanahy masina mo sarotra ny mandany tena tsika tsirairay avy. Raha mitady piatsara velatsia ianao andro amin'ny maraina dia aza mijery hafa fandana mijery fitaratra. Nisy fotoana raha misy miteny ianao misy le olo zay raha misy miteny hoe ianao tena ohatry zao mihitsy dia tena eritreretra mbola pira lavitra anao izy ianao. Raha miteny négatif aminao le olona fa no fahasoavany Jesosy dia afaka ny tonga olom-baovao ianao. No fahasoavany dia afaka ny araka aminy ianao. Lioka toko fasivy ny andiny fahatelo amby roapolo zao lazainy filazany tsara hoe raha misy izy Jesosy tanaraka Luka 9:23 raha misy tanaraka ao tsy izy andany tenany
dia hitondra ny hazo fijaliana isan'andro ka hanaraka. Raha misy ta hanaraka an' Jesosy ve? Ohatran'izany zany Jesosy raha mitory teny etsy androany. Nareo ve misy ta hanaraka? Ohatra izy andany tenany. Ary izay mahatonga ny hazo fijaliana ho afatra centre napetraka Jesosy. Ho ivon'ny filazantsara an' Jesosy. Satria Jesosy tsy tonga hitsangana aloha, fa tonga izy ho faty aloha. Zay mahatonga ny hazo fijaliana s'impose foana amintsika isan'andro na efa nateraka indray ary tsika. Hoe isan'andro Jesosy tsy maintsy maty amin'ity tenako ity indray, maty amin'ny filako. Eritrereto anjeratsika tsirairay avy no hanapatra ny zavatra eritreretintsika tena mikorotana ty zao tontolo zao ty. Fa tsika tsirairay avy nantsony Jesosy hitondra ny hazo fijaliana isan'andro. Korinthiana voalohany toko 2:2 zao vaky ny teny hoe niny tsy afantatra zavatra hafa teo aminareo ao izy Paoly, afa-tsy Jesosy Kristy indrindra fa izy vao omby teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy te afantatra zavatra hafa hozy izy Paoly, fa ny hazo fijaliana Jesosy. Indrina ny hazo fijaliana Jesosy. Ny hazo fijaliana Jesosy no maneho ny faharatsiko. Ny hazo fijaliana Jesosy no mahatonga mahatsapa ny hotako sy ny alehiben'ny zavatra ratsy sy ny natiorako ratsy. Ny hazo fijaliana Jesosy koa nefa no maneho ny alehiben'ny fitiavan'Andriamanitra. Hoe na dia ratsy aza dia nitiavana, na dia tsy mendrika aza dia novonjeny ihany. Zany no asehoan'ny hazo fijaliana Jesosy. Korinthiana voalohany toko 1 ny 2:20 ka 7:20. Fa ny Jiosy izy mila famantarana ary ny jentilisa mitady fahendrena. Fa izay kosa mitory an Kristy vao omby teo amin'ny hazo fijaliana. Hitanareo mahafinaritra ny olona ny sosoteny eo amin'ny nofiny izy. Ny avatry ny hazo fijaliana man tsy mahafinaritra. Zay mahatonga tenin'Andriamanitra milaza hoe fahatafitohinana ho an'ny Jiosy izy ny avatry ny hazo fijaliana, satria ny Jiosy mitady famantarana. Fa ho atsika kosa dia herin'Andriamanitra zany ho famonjeny zay rehetra mino. Zay mahatonga atsika ohatrany hoe adaly atao amin'izao tontolo izao. Satria tsy ho eto ny nofinao tsony ianao fa Jesosy mihitsy no mitarika anao. Ny Jiosy mitady famantarana hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Misy olona manontany hoe fa ahoanareo mbola marary ihany nefa mivavaka? Fa ahoanareo mbola be problème be ihany nefa mivavaka? Nareo mpivavaka mihitsy mahatonga an'ity fireneny ity ohatran'izao. Izy ma tsy tonga ohatr'izany rehefa tena mandeha zany le resaka. Ny zavatra tsy fantatry ny olona nefa dia zao. Ny hazo fijaliana Jesosy tsy tonga nafaka anao amin'izay aloha. Fa ny hazo fijaliana Jesosy, Jesosy Kristy tonga anovanao aloha. Tsy problème amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra satria ny zavatra rehetra anazy. Fa ny fiovatsika ny tena zavatra ngeza indrindra natrehan'Andriamanitra. Izy anovanao ho tonga olom-baovao. Izy anovanao ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary ny tanjon'Andriamanitra rehefa hitentsika hoe ampoa Kristy. Rehefa tena lehibe ianao dia tonga amin'izay teboka izay. Jesosy mety mbola tsy ananako zao zao, fa ampoanahy ianao Jesosy. Mety mbola tsy tonga le zavatra nandrasako, fa ampoanahy ianao Jesosy. Mety mbola tsy mivaty problème ako ty, fa ampoanahy ianao Jesosy. Ary hitanareo ny filazantsara dia mitondra an'izay fifaliana hoentin' Jesosy zay. Ny profa olon'afatra ianao dia tsy mahatsiaro voajeja ninona intsony, fa mahatsiaro fahafenona ianao ny amin'ny fisiany Jesosy eo amin'ny fiainanao. Mahavita amin'ny teny hoe Jesosy ampy ahatanteraka ny fifaliako rehetra, na mbola tsy tonga eo amiko ary zay zavatra andrasako. Satria izy mihitsy no tanjon'ny Baiboly, izy mihitsy no tanjon'ny filazantsara. Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Amen. Tsy ampy hafen'ny fifalitsika zao zavatra rehetra zao. Tsy ampy hafen'ny fifalianao ny zavatra rehetra antenainao androany. Nao zao misy zavatra irinao, fa tena miteny anao rehefa ho azonao iny tsy ampy hafen'ny fifalianao zany. Fa mila an Jesosy ianao. Jesosy mahavita mameno rehetra eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Andao hijoro an Jesosy. Halleluja. Andao andany tenantsika, io ny fahavalontsika voalohany.
amin'ny alalan'ny fampidirantsika hitanareo mila mitandrina tsika ny amin'ny zavatra be dia be manodidina atsika satria tsarovy fa ny zavatra jeren'ny masonao lasa saintsainao dia ny zavatra saintsainao dia lasa action ataonao dia ny action ataonao lasa fahazarana iny avy eo dia iny fahazarana iny lasa toetranao avy eo ohatran'izay foana amin'ny principe zay mahatonga antsika mila mitandrina mievite zavatra be dia be meloha mba tsy hatonga an'ilay zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra hitranga avy eo ary ny asan'ny nofo mandany tena tsika tsy vita ny herin'ny tena tsika fa mila ny fanay masina mila ny Jesosy ao anatintsika satria Jesosy navita nandany tenany dia nitsofoka ao anatinao Jesosy dia afaka ny havita andany tenanao amin'izay koa zany ianao hitanareo ny devoly rehefa roasina dia mitsoaka fa le fahatsizy tinana sy le toetra tsy mety ao anatinao na ametraha tanana ianao na ametraha tongotra ianao tsy mety miala mihitsy iny raha tsy miombona sy manatona sy miray amin'i Jesosy ianao. Galatiana 4:4 ny andiny voalohany dia amarana ny toriteny ao. Alleluia. Tenenao akaikinao ny foazy ianao hoe ho avy ny tompo hoe amen. Galatiana 4:4 andiny voalohany zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mbola zaza hozy izy mipandova dia tsy hafa noho ny andevy izy na dia tompony zavatra rehetra azy. Mitomboa amin'izay ianao. Amen. Tomboa amin'izay ianao. Aza mitoetra ho zaza tsony. Misy zavatra be dia be no maniny Jesosy ho anao. Fa raha mbola zaza ianao dia tsy azo anankinana inona ianao. Dia sahatsika teo ny fahafahantsika mitombo amin'ny alalan'ny fandavantsika ny tenantsika, amin'ny alalan'ny fiombonantsika sy firaisantsika amin'i Jesosy isan'andro san'andro. Ny mandany nofo tsy vita ny ezaky ny tena fa mila an'Andriamanitra, mila ny tenantsika zany. Misy olona anao disiplinina be ary zany izy fotoana efa tratran'izany. Anao disiplinina be dia fadianina mba tsy ho latsaka ao anatin'ity zavatra ity. Fa ao anatin'ilay fifadikanina mihitsy ianao tafalatsaka ao anatin'ilay izy. Satria ianao mieritreritra hoe ezaky ny tenanao ilay izy. Nefa tsy vitanao amin'izay ilay izy. Fa Jesosy Kristy ao anatinao. Fanantenana ny amin'ny voninahitra. Afaka nitondra fahafahana tanteraka ao anao. Izay ny tena fahafahana. Ianao tsy voajeja n'inona intsony. Mihoatra no ty tany ty fanirianao. Eny mihoatra no ny lanitra koa ary. Jesosy ny fanirianao. Dao tsy hitsangana amin'izao fotoana izao. Amin'ny voninahitra an'Andriamanitra ankasitraka azy. Alleluia. Vavaka tsika amin'izao fotoana izao dia sao Jesosy hoe atolotra anao ny tenako androany Jesosy. En fonction des zavatra nizaraina teo, partage teo, minao fanandray lesona ianao. Amen. Vavaka tsika amin'izao fotoana izao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zany amin'ny fahatsaranao. Misaotra fa niteny taminay ianao androany Jesosy. Misaotra fa nampijoro anay ianao Jesosy tena hoe tsy hoe teoria fotsiny zany Jesosy fa iainanay, andehananay, ampiarinay, hoentinay any tokantranonay, hoentinay any am-piasana, hoentinay any am-pianarana, hoentinay ao amin'ny fiarahamonina izay misy anay Jesosy. Jesosy niza hitanay manomboka androany. Dia tsy izay no hita fa ianao velona eo amin'ny fiainanay. Dia hiteny izy hoe anaraka anareo koa izay satria tsara loatra ilay Andriamanitra ivavahanareo. Jesosy tsy izay ampitototon'ity nofo ity, tsy izay miazakazaka mitady vahaolana etsy sy eroa, fa izay mitodika mibanjina sy mijery anao. Mahatsapa fa olona afaka izay, satria ianao ny fahafenoana, ianao ny rehetra mameno ny fiainanay. Misaotra Jesosy ao ka ho tratranao Jesosy ny tanjonao tao anatin'izao fotoana izao. Ahita lehilahy sy vehivavy be dia be mijoro amin'ny sitraponao, mandeha amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra, tsy tsivotra tsy reraka, tsy mitanondritra ao anaty ady, fa mahita ny mahasarobidy sy mahalafatra indrindranao eo amin'ny fiainan'i Jesosy. Ka tonga azo foana afaka ny faly sy sambatra. Misaotra Jesosy fa tsy nataonao izay hiazakazaka amin'ny zavatra rehetra, fa natsoinao fotsiny izay hibanjina sy hanahaka anao, satria ianao no mandahatra sy mitantana ny zavatra rehetra. Jesosy tsy hangataka fahasalamana izay androany, tsy hangataka zavatra hafa izay androany, fa tokana Jesosy ny iriana tsirairay avy androany, izay mahita ny fahalebiazanao sy ny fahatsaranao. Afaka miteny koa izay hoe tomboka sy Andriamanitra ianao, satria izaho mihitsy ianao. Misaotra ray amin'ny anara tsarobidin'i Jesosy, velona sy masina ary manan-kery avy any Nazareta. Amen. Dao tsika tsirairay avy itiaka mafy eo an Jesosy andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra manaraka. Alleluia.
Alléluia. Afaka mipetraka tsika ataontsika anao fanatitra ao Jesosy. Nandray zavatra tsika ilaina ny mitombo. Amen. Mba hanana hevitra mitombo na tsara mihitsy tsika tsirairay avy. Amen. Anisan'ny zavatra anankiray manakana ny fitomboana koa dia misy zavatra efa tokony natao divorce efa ela fa mbola tazomina ihany. Mety misy numéro ana olona efa tokony esorina anaty telefonanao satria tsy mampandroso anao ny fifandraisanao amin'ilay olona. Tsy mampitombo ny hazo raha mbola kely izy dia fehezina anaty po. Izay ilay mahatonga an'ilay hoe tsy mitovy mihitsy ny trondro anankiroa, mitovy karazana, mitovy ataoko hoe date de naissance, iray atao anaty rivière, iray atao anaty aquarium. Fa ny ao anaty rivière be difficulté fa mitombo lavitra. Fa ny ao anaty aquarium mitombo fa tsy araka tsy mitovy ny fitombony. Misy zavatra tokony tapahantsika mba raha tena te hitombo ianao. Dia rehefa tena mitombo koa aza mitombo amin'ny velarana fotsiny fa mitombo amin'ny halavana, amin'ny ara-panahy. Endrika anankiroa nisy olona izy. Mitombo amin'ny velarana ny hazo. Dikan'izany fifandraisana amin'ny olona no lasa important aminao. Mitombo amin'ny avo ny hazo, fifandraisana amin'Andriamanitra ny important aminao. Rehefa avo be ny hazo dia izy ny atao hoe misy valeur. Karaha te anisany misy valeur eo mason'Andriamanitra ianao, ataovy sady mitombo ny avonao fifandraisana amin'Andriamanitra no mitombo ny habean'ny fifandraisanao amin'ny olona anehoanao ny fahatsaran'Andriamanitra. Ny farany koa dia izao hoe anisan'ny teneny anisan'ny natsipin'ny pasteur teo hoe Jesosy tsy miova. Dia raha tsy miova Jesosy ka mpanaraka an' Jesosy ianao dia tokony tsy miova ianao. Fa mahatonga anao miova mety efa nanaraka zavatra hafa ianao zany. Tandremo zany zavatra zany. Misy zavatra tokony tena esorina eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy fa tsy afaka mitombo ianao raha tsy mahazo ny tsiro, ny tany rehetra. Ny olona voky ihany no mitombo. Rehefa tsy voky tenin'Andriamanitra ianao tsy mitombo zany fa ny sainao mety lasa ngeza be fotsiny fa ny fiainam-pananao tsy miova mihitsiny. Misy pasteur teo hoe midina ambany manetreteny mahaiza mankasitraka. Mivonona foana ny andray mihoatra ho voninahitr'Andriamanitra. Ary ny tena mahafinaritra koa rehefa lehibe ny hazo dia afaka hialofana. Any rehefa mitombo ianao dia lasa misy ny zavatra miatra eo amin'ny tenanao, lasa misy impact any amin'ny manodidina anao. Satria lasa misy malokaloka, mety mbola misy hazo kely manodidina anao fa eo amin'ilay hazo kely iny lasa mahita ny voninahitr'Andriamanitra izy hoe ay ve ohatran'izao hoe ay afaka misy vorona mipetraka aty, afaka mampiatrano, afaka mikarakara, afaka mitahiry, afaka manangana. Amen. Ny hazo avo dia hita lavitra. Ary raha matoa izy hita lavitra, mahita lavitra izy izay. Tsy mahita lavitra ianao rehefa tsy mitombo. Mitombo dao ny antsika nandrana hitsangany sady amarina fotoana. Tanao ohatra izao. Lasa me mahita lavitra ianao rehefa tena mijoro teneny akaikinao hoe mijoro foana hoe fa mahita lavitra ianao rehefa mijoro. Ary mitombo amin'ny Jesosy Kristy ho voninahitr'Andriamanitra. Vavakantsika ary. Ray tsara indrindra masina sady mandrakizay misaotra anao zay ny amin'ny teny izay nampitondray anao mpanomponao Andriamanitra. Eny Jesosy, zahay rehetra mihitsy Andriamanitra no mila mitombo. Marina loatra ny lohateny hoe mitombo amin'izay, ampy izay fotoana ny erikerehana, ny tedavana tsiro ny zavatra tamin'ny zavatra maro samihafa. Fa androany Andriamanitra dia aoko tahaka ny hazo izay mifantoka amin'ny tsiro ny tany disponible eo amin'ny fanatrehanao Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy, misy antony matoa eo an-tongotrao no tianao isaina tsirairay avy. Tahaka ny hoe eo an-tongotr'ilay hazo tena azahoana ny tsiro rehetra ny tianao hijoro tsirairay avy satria eo ny fitomboan'Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy, aoko izay tsirairay avy Andriamanitra. Ho amin'ity herinandro ity, hitombo ny fiainam-pananay, androso amin'ny fahendrena. Ho tianao mihoatra noho ny hatramin'izay, avita handany tenanay, tsy isaina ny tenanay foana Andriamanitra, tsy isaina ny avantagenay foana Jesosy eo. Fa isaina isan'andro isan'andro ny tombono anao Andriamanitra. Aleloia. Zany ny atao hoe olona mandroso, olona mitombo, misaina ny Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Tapatabahina, elingelenina fa nefa ny masonay dia mbola any aminao foana Jesosy. Satria ny masonao tsy miova, mijery anay. Tsy hoe rehefa miteny ny olona dia ny olona ny fantohanao Andriamanitra na sanatria hozoninao. Jesosy tazaninao ny toetro ny fonay mpitapatabahany olona. Izay Jesosy tsy iova. Tahaka anao tsy nanova ny lalanao rehefa niakatra ny hazo fijaliana ianao, tsy hoe tezitra be ianao dia ariko any ty hazo ty fa kamo be.
tsy nanao an'izany ianao Jesosy, nefainao hatramin'ny farany asa-pamonjena. Jesosy ninona zavatra atrehanay za mihitsy fa tsy mavesatra noho ny azo fijaliana zany. Tsy misy manipy eto amin'ny anaran'i Jesosy. Voatahiry foana, mijoro mibanjina an' Jesosy Kristy amin'ny fotoana rehetra. Satria izay mino Andriamanitra fa ny fifantohanay aminao no iantoka ny fahombiazana eo amin'ny fiainana tsirairay avy. Tsy ny fahaizanay manao zavatra Andriamanitra, fa ny fanekenay hifantoka eo an-tongotra ao mandrakariva. Tahaka ny Maria, ny fidy, ny anjara, tsara, tsy azo ny fahavalo, alainy zany Andriamanitra. Amin'ny anaranao mpanjaka masina mandrakizay. Aleloia. Raisiny tsodrano. Hitahanao ny Jehovah ka hiaro anao. Ampamirapiratra ny tavany aminao ny Jehovah ka hamindra fo aminao. Anandratra ny tavany aminao ny Jehovah ka hanome anao fiadanana. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa manomboka amin'ity fotoana androany ity dia hisy etaeta lalina ao anatintsika tsirairay avy. Ary amin'ny fotoana rehetra dia hiaina amin'ny fahafenoan'ny fanamasina ianao. Ary ninona ataonao, n'aiza n'aiza lehanao, dia tsy hivoaka amin'izay efa nanonona n'Andriamanitra ho anao manokana ianao. Ny fanamasina hampatsiaro anao mandrakariva ny lalana tokony andehanana. Jesosy Kristy ny velo anatinao satria Jesosy Kristy no ilainao. Amin'ny anarany iray sy ny zanaka ary ny fanamasina. Amen. Zarao fahasoavana? Fahasoavan'Andriamanitra matoy izao fahasoavan'Andriamanitra matoy izao nareo. Aza ty ny fotoanantsika ny talata, larobia, ny zoma, ny sabotsy misy ihany koa ny eny amin'ny HVK Mission Events izay afaka arahintsika.